Olona miisa 15 ahitana zandary sy mpiasam-panjakana ary olon-tsotra no voasambotra noho ny resaka halatr'olona varira sy halatra mason-jaza varira. Ny mpiambina ny filohan'ny fanavaozana no nahatratra ireo olon-dratsy ireo. Nisy ny fidinana ifotony nataon'izy ireo tany Ihosy sy distrikan'i Betroka, toerana izay nahitana ilay tranga fangalarana zaza varira. Araka ny angom-baovao izay voaray mahakasika ny halatra varira dia nahazo iraka manokana avy amin'ny filoham-pirenena izahay amin'ny maha mpiambina manokana azy dia nandeha nidina tany amin'ny nidina ifotony tany amin'ny distrikan'i Ihosy sy distrikan'i Betroka nanao ny fanadihadiana. Rehefa tonga tany an-toerana izahay dia nanantona ireo mpitandro filaminana namana, ny tafika, ny zandary ary ny polisy izay tarihan'ny chef district sy ny procureur any an-toerana. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia tratra ireo olona nanao ny fangalarana varira sy namono ny rain'ilay zaza variana tany amin'ny faritra izay nakan zareo azy ary tratra ihany koa ireo andian'olona izay nikasa hanao fivarotana an'io zaza varira io. Amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy ny fanadihadiana satria araka ny angom-baovao dia mbola misy olona mitana varira anankiroa izay mbola hanaovana famotorana araka ny baiko manaraka. Noho izany dia noentina niakatra eto Antananarivo ireo 15 lahy tratra mahakasika ity afera varira ity ary ho atao fanadihadiana ary mbola mitohy ny famotorana. Tato amin'ity trano ity no notazomin'ireo olon-dratsy ilay zaza varira ary efa novonoin'izy ireo dia nalevina. Marihana fa efa tsy nisy maso intsony ilay zaza varira. Tato zany no nanafenanareo an'ilay zaza? Tato, tato no nitazomanareo an'ilay zaza? Hazavao tsara aloha. Leva, hazavao. Tato na CPK ty e. Oh. Tato no nipejanan'ny le zaza. Firy, firy herignandro, firy andro nitanareo ilay zaza teto? Tokony ho ray vola. Ray vola nitazomanareo ilay zaza teto? Ah, de tahiry eky maty tato avao? Tato izy maty. Nefa toa koa misy olo. Misy olo ato. Ah, de tsy hay le olo ato ve nefa hoe? Hain'le olo ato misy ny fisian'io ato zany fa le rangahy igny ato zany fianakavian-drangahy igny aby io hoe. Complice daholo reto toa sambo. Taona firy zany de volana ino? Tokony ho zahay baka atsimo agny manompo agny tokotoko talohan'ny 26 fa eto hay. 26 zao? Eh, 26 zao. Vao tselatsela anie zany. Complice koa le ato fa tokony alaina. Aona moa zavatra fantany de tsy miteny izy. Aia daty be areo e? Ire? A? Eh. Ny haireo teto fa nisy ajaja nangalariny kanefa nareo tsy niantso polisy, tsy niantso gendarme, tsy niantso miaramila, tsy zay? Ah, fa ny hay nefa atao hoe misy ajaja nangalariny. Chef, mba misy zegny atao secret confidentiel da mba mibisibisika aminay ianareo hoe misy zao chef ato, nefa za nalana Eto. filaminana eto. Eto. Telo, tonga dia mandeha mitsangana. Ajanona ny ajaja. Roa, telo. Anao papa, miaraka aminay nareo telo. Ndao. Tsy mitsoaka. Zay mpitandro filaminana miaro anareo eto nefa misy zavatra tsy milamina, tsy mampitsinaly anay ianareo. Farafarasy. Tamin'ny fomba apitaka no nisamborana an'ireto olon-dratsy ireto, ho nambaran'ny mpiambina ny filohan'ny fanavaozana, ary izy ireo avy eo no nanonona an'ireo namany. Mbola nahitana voamason'olona varira moa tany amin'ireto olon-dratsy ireto. Tenena lesy e. Ah, izy teo aloha ny niantso anah avao te ty misy entana atao ato. Voamaso taia io, nalao taia. Fa tsy vory nangalako ny tena maha Izay tsy elah lesy no miteny e. Hoe ty misy entana atao any dia nalako fotsiny fa tsy fantako. Nalao taia. Fa tsy vory tsy fantako na inona na inona. Ah, tsy vory ia. Sokafy. Ino io? Na zaho tsy mahay fa entana fangalana izy ty chef dia nalako amizay. Misy entana alao aty. Dia andeso any a. Aia sokafy. Dia zaho nanday fotsiny satria mpagnaterigny. Inona io? Maso. Masonia. Masona varira. Ity zany le fasana nandevenanay amle zaza varira. Tamin'ombia moa tamin'ombia moa nandevenareo azy teo? Le daty tsy tadidiko fa tokony iray volana latsaka izay, mety iray vola amin'ny lahady ho avy. Tandroy. Teto ihany nandevonanareo ny masony. Alefa, alefa le asa. Ao io io io. Raha tsika mahita zao manomboka mamany zay. Dia raha tsika mahita fa tsy ao intsony mason'ilay zaza. Soinay indray ny chef donné amizay satria chef ihany samby ahy io zany nampitambatsy anay roa zany de nasoiko izy de niresaky tsara zany chef donné zao izy mahita patron izy mpagnenta hoy izy ny problème fa patron izy tsy problemako otrino aho ny prix 400 hoy izy de za moa maha 400 io zany otrino le 400? 400 io zany 2 milliards zay. 2 milliards. 2 milliards zay zany tokony azy. Za soa fa mahazahatany any Betroka anakay aho ataoko anazy zaho mananama ambanivohitsy. De niresaky ma zao amity bandy managnara Retiazy ty. Retiazy io mipetraka ao Betroka? Retiazy io zany ambanivohitsin'i Betroka io. Izy zany miasoaso fa hoe fandala izy hoy izy handeha Betroka io miaso teo. De niresaky amy Retiazy amizay aho. Misy zay zoky be hoy izy. Raso fitadiavana aina avy eo. Tena marina, tena marina io ataoko azy amizay. De lasa amizay Retiazy namono. Zany hoe ianao zany ninday le hafatran'ilay zandarma niteny tamin'i Retiazy ohatran'ny hoe mitady varira. Mitady varira. De avy eo amizay Retiazy nitady elema amizay Retiazy. De nandalo taminahy amizay niaso ahy amizay. Hoe akory izay zoky be patron fa ihay no mahita. Niaso ny chef donné amizay aho. Alefaso izy fa ny eta fotsiny izy problème asika hoy izy. De nataondreo amizay le mission. Taiza zany nangalan-dry zareo an'io zaza io? Andriry firesafandreo anazy fa toereo sy haiko. Andriry ihany hoy izy. Araka ny fanazavana dia mbola misy olona mitana olona varira roa anaovana fikarohana amin'izao.